Mila foire, fandarana momba ny fahaiza-mitantana ara-tontolo iainana, iarahantsika amin'ny Alliance Podcast. Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy miarahana aminao ato anatin'ny fandaharana mila voary izay iarahantsika amin'ny Alliance Voary Gasy hatrany. Miarahabanao izahay no manasa anao sahady anjoy ny fandaharana hatramin'ny farany. Toy ny mahazatra antsika isaky ny alarobia farany volana tahaka izao dia lohahevitra iray no resahana atao amin'ny fandaharana. Anio dia ny fifampitondrana tsara tantana amin'ny harena kibon'ny tany no resahantsika. Isady jesaka ny fanaovana tamin-dramantoa Rakoto Harifetra Rindra, tompony andraikitra teknika misarana ny fanarahany maso fitombana eo amin'ny ivon'ny Alliance Voary Gasy. Raha ohatra ka hijerena izay fifampitondrana tsara tantana eo amin'ny harena kibon'ny tany izay itsika dia tsara angamany aloha mamariparitra ety amboalohany hoe manahoana izany fananantsika harena kibon'ny tany izany a, aizay sahizavy ny politika na hoe ny vina ny fomba fitantana anazy. Manana karena harena voajanahary mihitsy tsika harena kibon'ny tany moa izany ny resantsika eto, ary saiky miparika maneraka Madagasikara tokoa. Raha ohatra ka hijery ny sarta Madagasikara izao tsika hatrany atsimo ka hatrany avaratra dia ahitantsika an'izany harena kibon'ny tany izany. Amin'izao fotoana izao dia efa misokatra ho amin'ny fifampirarahana amin'ireny indostria matanjaka amin'ny fitrandrahana ny harena voajanahary ireny Madagasikara. Raha toa ka teo aloha dia mbola ny fomba fitrandrahana amina fitaovana tsotra no natao hatramin'izay. Tsy tentsika zao afa-tsy ny hitantsika ao Ambatovia sy ny any Fortofa. Dia fantatrintsika ihany koa ny zava-misy fa amin'izao fotoana izao koa dia miazakazaka be a ny fakana ny tsara-dalàna ny harena kibon'ny tany any amin'ny faritra Rovana. Toy izay izany izao raha jerevantsika indray mijery a ny hoe manahoana ny harena kibon'ny tany eto Madagasikara. Efa ela nefany a no nametrahana ny lalàna mikasika an'ireny harena kibon'ny tany ireny, ary niaraka tamin'izay koa no nametrahana hoe manao ahoana ny politika tokony hitantanana ny harena voajanahary eto Madagasikara. Raha ny vina izao apetraky ny fitondram-panjakana dia hoe ny taona 1500 dia tokony ho firenena matanjaka amin'ny fitrandrahana harena kibon'ny tany eto Madagasikara. Dia izay vina izay izany izao a no ezahany fitondram-panjakana entina ataontsika proborobona ny fampandrosoana maharitra amin'izao fotoana izao. Amin'ny akapobeny raha izay hoe lalàna misy amin'ny fitrandrana harena kibon'ny tany izay, manahoana ny fampiarana azy, ny fivoarana ny fampiarana azy eto amintsika? Ho an'ny Alliance Voary Gasy manokana moa amin'ny firaisamonin'ny pirenena azy dia ity fampiarana sy fanapariahana ny lalàna tia dia tena anisan'ny vaindohan-draharaha ao amin'ny Alliance Voary Gasy. Raha ohatra ka tsy makalavitra izany a mijery ny zava-nisy tao adidy a dia hitantsika fa raha nampiarina ny lalàna dia tsy toy ireny kabraraka ireny ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ny harena voajanahary. Misy lalàna mifamatotra na eo ara ny lalàna ny harena kibon'ny tany a, dia misy ihany koa izany a ny lalàna ireny faritra Rovan' ireny. Ka goragora izany ilay fampiarana ny lalàna matoa tafiditra kabraraka toy ireny ny any amin'ireny faritra Rovana akana ny harena kibon'ny tany ireny. Ny faharoa dia ny hoe betsaka ny olona ny tsy mahafantatra n'ilay lalàna mife ny harena kibon'ny tany. Misy ihany efa ezaka efa taon'ireo ataontsika hoe organisma samihafa miezaka mampafantatra sy manaparika ny lalàna kasika ny harena kibon'ny tany, na izany ao amin'ny fitondram-panjakana na ihany koa izany amin'ny sehatra tsy miankina, kanefa ny fampiarana azy no tsy vitantsika hatramin'izao.
وأني أليانس فاركاسي لوان ني politika na hoe fomba fijerin'ny alliance farkas ny fitrandrahana ny arena ankibontany teny hoe raha fitrandrahana mbola tsy manara-dalàna na io na madinika izany na ataontsika indostria matanjaka dia tsy misafidy kory ny hoe amina hoe aiza no mety kokoa amin'ny alliance farkas ny madinika sa ny vaventy fa ny hoe aiza no azahoan'ny malagasy mametraka fitrandrahana hitondra fampandrosoana maharitra ho amin'ny taona 20 taona ho avy ho amin'ny taona 50 taona ho avy ho amin'ny taona 80 taona ho avy eto amin'ity firenena ity izany hoe move le fitrandrahana manaraka ny lalàna satria eo amin'iny lalàna iny a efa misy fametrahana mazava tsara ny ara-dalàna ny mangarahara ny tombontsoa tokony ho azon'ny mpitrandraka sy ny tombontsoa tokony ho azon'ny toerana hitrandrahana raha ohatra ka fitrandrahana madinika ka any anatin'ny faritra voaro dia tsy azo atao mihitsy izany izay raha ohatra koa ka fitrandrahana atao amin'ny indostria vaventy nefa tsy manaraka n'ilay fepetra fa mety miteraka ihany koa aretina na ihany koa tsy mitsinjo an'ilay fampandrosoana ara-ekonomika na ara-tsosialy ary koa tsy mijery an'ilay tontolo iainana dia samy tsy akasitrahany alliance farkasy avokoa fa marihina nefa fa raha ohatra ka ny fitrandrahana ny ataontsika hoe nitony any Bemilanga izao ireny a dia efa fantatra fa mitady rano be dia be metatra kuba maro be mihitsy vao mahavitana manodina n'ilay wilourta ho petrola azo trandrahana izany barila anankiray ka raha ohatra ka mandritra n'ilay loha rano dia inona izany fa tsy hisy intsony rano any amin'ireny faritra ireny ny toy izany izany a no anisany hoe iadiny ny alliance farkasy a mba tsy ho fitrandrahana hanimba indray a an'ilay arena voajanahary a na ny arena kibontany a na koa hoe tsy mitondra afa-tsy aretina ho an'ilay mponina manodidina amin'ilay faritra afana mitrandraka maharitra ny arena kibontany eto amintsika sa dia tokony hoe misy anamboarana ny lalàna misy eto Madagasikara voalazanao tokoa satria raha jerena zao ny lalàna antsika misy lalàna mifehy azy moa izany na ny fitrandrahana asokajiana hoe oty ho an'ny fitrandrahana ny arena kibontany a ho an'ny fitrandrahana madinika na koa hoan'ny arena fitrandrahana vaventy tsika izany a raha ohatra ka nanao an'io lalàna mikasika ny arena kibontany io dia tsy nanana viana tamin'izany fotoana hoe manao ahoana moa rehefa tonga ny fitrandrahana ny arena ka indostria vaventy no avy hitrandraka anika misy an'izay hoe somary efa mitanila kokoa any amin'ilay fitrandrahana madinika ary tsy voavinavina ny lavitrezaka amin'ilay fitrandrahana vaventy ka izay izany no efa voalazanao teo moa hoe tsara raha ohatra ka misy izany a fijerena ifotony indray ny lalàna mikasika ny arena kibontany efa misy ezaka efa ataony ny fitondram-panjakana mikasika an'izay fijerena ifotony ny lalàna amin'ny arena voajanahary izay efa misy dingana ve na hoe tolotanana fiaramiasa ataony alliance farkasy amin'izay le hoe famolavolana ny fanatsarana ny lalàna izay ny dingana ataony alliance farkasy aloha dia efa reny hitatsika tamin'ny gazety sy retsika amin'ny ainao manjery rehetra ireny hoe raha ohatra ka misy sy fampiarana ny lalàna tokony atao a dia efa mampaneno lakilosy na hoe mitabataba ny alliance farkasy a hoe jereo le fampiarana ny lalàna amin'ireny matoa tsy voaraka le fampiarana ny lalàna dia izay ny tokony ho jerena hoe inona ny antony tsy fanarahan-dalàna tsotra fotsiny izao ve sa hoe le lalàna ny tokony efa mila fijerena indray izany ny fanavaozana ny fiaraha-miasa izany dia izao efa ataontsika izao hoe fanapariahana sy fampafantarana ny olonrehetra fa misy any ny lalàna ny fandarana ataontsika moa izany dia efa misy fampafantarana nyireny lalàna ireny ny alliance varikasy ihany koa dia efa
manaparitaka amin'ny alalan'ny aina manjery samihafa ary misy ezaka hitondrana ny vina fomba fijery ny firaisamony pirenena sy ny alliance varkasy any fa ireo rantsamangaika rehetrarehetra miara-miasa aminy any amin'ny faritra rehetra any hoentina eo anivon'ny fitondram-panjakana. Ny fitondram-panjakana koa moa eo an-daniny dia efa misy fifanatonana, tsy misy mihitsy izany hoe sakatsakana tsy fanatonana. Raha ohatra ka izay ny fiara-miasa ny alliance varkasy ny fitondram-panjakana dia mitanila ihany raha tsy feno ilay tokotelo mamasana andro, satria amin'ny lafiny anankiray dia tokony eo kory zareo amin'ny sehatra tsy miankina izay hiaran'ilay sy mampiatra n'ilay lalàna. Fantatra fa hisy ny hetsika lehibe ho ataon'ny alliance voargasy amin'ity faraparany ity volana septambra tia manahoana indray ny makasika an'izy io. Mbola ho toy ihan'la resantsika mirahavavy teo ihany ilay hetsika, satria voalazako de ry loteri hoe ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao dia mieritreritra fa mamina viny izy, izany hoe amin'ny taona 2023 dia ho firenena matanjaka amin'ny fandraisana indostria vaventy amin'ny fitrandrahana renakibontany Madagasikara, ka ho fanomanana n'izany vinavina izany, ary tsy ho amin'ny 2023 ihany fa ho amin'ny taona ho avy rehetra. Dia mieritreritra izahay fa tokony any fotony mihitsy dia efa mijery an'ilay vinavina izay. Manao ahoana moa reny faritra misy renakibontany hamaran'ireny indostria vaventy hitrandraka renakibontany ireny, move vonona ireny faritra ireny andray an'izany viny izany. Misafidiana manokana ny faritra atsimo andrefana amin'ity faran'ny volana septambra tia iezahana anaovana fikaonan-doparitra lehibe ifampiresadresahana, ary koa anaovana dinidinika amin'izay fanetanana sy fiomanana amin'ny fandraisana an'ireny indostria vaventy ireny. Inona moa ny antony ny fidianana ny faritra atsimo andrefana? Ny anankiray aloha dia ny hoe amin'izao fotoana izao izany dia faritra atsimo andrefana anisan'ny faritra hiasan'ny alliance voargasy noho ny fananany arena voajanahary isan-karazany. Tsy ny arena kibontany ihany fa misy faritra voaro any misy biby izay efa arovana mafy toy ny sokatra. Raha ohatra ka efa hiasany ireo firaisamonim-pirenena hafa ihany koa any amin'ny faritra efa hitantsika ny indostria mifaventy toa ny Ambatovia izany sy ny fa ny aria QMM, dia fantatsika izany amin'izao fotoana izao na hoe mampafantatra izany fa misy indostria vaventy 20 eo eo any amin'ny faritra atsimo andrefana izay eo mpanaovana fikaroana ireo arena akibontany izay tiana hotrandrahana any amin'ny faritra iny, ka ho fanomanana izay fandraisana izay indostria vaventy izay izany no antony safidianany alliance voargasy ny toerana faritra atsimo andrefana. Ny faritra atsimo andrefana koa dia be dia be ny programa asam-panjakana izay mifanotona any amin'ny faritra iny. Ao izao voangantsika izao no naheno hoe barage lehibe atao amin'ny faritra Bamangoky, fanakaiky amin'ny eo ny misy faritra voaro. Ao anatin'io faritra voaro io koa misy fitrandrahana arena kibontany, ary manamorona an'izay faritra voaro izay ny fanavozana ny lalam-pirenena fahasivy, izany hoe be dia be ilay programa anasa mila fijerena ny lafiny tontolo iainana daholo izany. Izay rehetra izany no nanosika ny alliance voargasy hanao an'ity fikaonan-doparitra lehibe ity ny 17 sy 28 septambra. Marina fa iompana kokoa amin'ny resaka arena kibontany izy saingy tsy hiala mihitsy amin'ilay resaka tontolo iainana. Manahoana fampiarana ny lalàna? Aiza no marimaritra izay tokony hiarahan'ireo mpisehatra rehetrarehetra miasa ao anatin'izay programa anasam-pirenena izay? Aiza no andraikitry ny firaisamonim-pirenena? Aiza no andraikitry ny fitondram-panjakana? Aiza no andraikitry ny vahoaka? Aiza no andraikitry ny sehatry ny tsy miankina?
izavy ny olona nasaina hiatrika ny olefika ny andoparitra io a misy zavatra kendrena manokana avy ao reny le fotoana anaovana ny efika ny andoparitra ilay efika ny andoparitra aloha dia marina fa rehefa ny vory ny firaisamonim-pirenena tany atsimandrefana niaraka tamin'ny alliance vargasy dia ny hoe ity efika ny andoparitra ity dia tena ilaina tokoa amin'ny toerana anankitelo satria raha jerena izany faritra atsimandrefana dia mizara telo lehibe ny faritra any amin'ny faritra avaratra izay ivangongony ilay programa lasam-pirenena efa nitanisaiko teo faritra atsimy ihany koa mbola misy ihany koa a faritra manankarenarena akibon'ny tany ary ihany ary no vangongo a ireo indostria manao fikaroana amin'izao fotoana izao ary ao amin'ireny vohitry ny faritra kosa no toerana na hoe birao misy an'ireo indostria matanjaka ireo ka nangataka ny firaisamonim-pirenena any amin'ny faritra hoe raha hitondra an'izao fikaonandoparitra izao a dia mba ataovy daholo izany amin'ireo toerana telo ireo ka rehefa mifampidinika nefa izahay a dia tsara ihany ny mijery hoe aiza aloha nanomboantsika azy ka dia any avaratra aloha izany a no anomboana azy ka any amin'ilay kommunea antsoina hoe ankily loka no anaovana azy manakaiky kokoa an'ireo faritra na kommunea voankasika amin'ny vantana izany amin'ny fahazahoana tombontsoa na koa hoe tokony anaramaso an'ilay fitrandrahana renakibon'ny tany ankilaoka dia manana ihany koa radioparitra afaka manaparika an'izay ho tapaka ao anatin'ilay fikaonandoparitra lehibe izay mazava ho azy izany a fa ny olona any amin'ny faritra rehetrarehetra iny a dia ho ao amin'ilay fikaonandoparitra misy loha izany a mizara roa ny fotoana ny andro voalohany fa 27 ny volana septambra dia ireo mpisehatra tena tafiditra amin'ny vantana izany hoe ao ny fitondram-panjakana zareo izany avy ao amin'ny faritra na ny région ireo ministera izay any atoerana nany hoe ny direction izany a any atoerana tafiditra ao anatin'izany ny ao amin'ny resaka renakibon'ny tany ny tontolo iainana ny fanapariaham-pahefana tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny distrikta tafiditra ao anatin'izany a ny kommunea misy kommunea efatra tena voafaritra amin'ny vantana dia ny kommunea Maromiandra Belalanda Ankilimalinika ary Tsiansi ao Ankililoaka nefa nanaovana an'ilay fikaonandoparitra tafiditra ao anatin'izany ihany koa ireo vondron'olona ifotiny any atoerana tafiditra ao avokoa asaina anatrika an'ity fikaonandoparitra tia ireo sehatra tsy miankina manao an'ilay fitrandrahana arena kibon'ny tany ary tafiditra ao anatiny koa ireo mpiaro tontolo iainana any atoerana ny andro faharoa ao ariana ny fanapahana izany a izay rehetra ho tapaka ao anatin'ny fikaonandoparitra dia isy famoriana ihany kosa fokon'olona anapariana izany a ny vaovao tapaka tao anatin'io fikaonandoparitra io marina fatsena ny andro ny fahavalo amby roapolo ny volana septambra ka irariana olona maro izany no tonga amin'iny amin'izay andro izay dia lazaiko moa izany fa mivantana amin'ny radio mazava radio ankililoaka ilay fanapariana vaovao amin'ny andro faharoa nanontany hoe ianao teo hoe inona no tanjona ny tanjona dia ny fametrahana ny fifampitondrana tsara tantana amin'ity fitrandrahana renakibo amin'ny tany ity ao amin'ny faritra atsimandrefana mety hoe tsy voavoalohany kory hoe sambany izany hoe isy fametrahana fifampitondrana tsara tantana izany fa ny lalàna antsika malagasy a dia efa misy mamariparitra an'izany fifampitondrana tsara tantana izany ka famerenana amin'ny laominy aloha voalohany indrindra raha misy ataontsika hoe rafitra efa napetraka araka ny lalàna famerenana amin'nylohan'ny an'ireny rafitra ireny izany inona no zavatra tokony arenina inona no zavatra tokony hamafisina ary inona ny zava-baovao tokony ho entina dia ny dinidinika izany a an'ireo mpisehatra voalazako rehetra teo ireo no ametraka an'izay
isany fekevitra hivotra da orinta fika mandu partio manaona ny fomba ampiarana azy manaona ny fanaramaso ny fampiarana azy ihany koa ny firaisamonim-pirenena alliance vargas de miezaka mba tsy tondra samirery an'izany hoe fametrahana ny fampitondrana tsara tatana ny arena voajanahary na ny arena ny ekibontany eto amin'ny firenena izany fa misy fifampizarana andraikitra satria samy manana ny andraikitra daholo ireo voantso anatrika an'ity fikaonan-doparitra lehibe ity dikan'izany zany de hoe isy a fehikevitra hiarahana mamoaka mba tsy ho fehikevitra fehikevitra fotsiny fa hifampijery hifampitsara isy zany a ao anatin'izay kevitra izay hoe inona daholo ny anjara andraikitra ny mpisehatra tsirairay iza no anaramaso anaramaso inona roviana amin'ny fotoana manao ahoana aiza zay zany a no anisan'ny hojerenao ary misy moa firaisamonim-pirenena miara-miasa akaiky amin'ny alliance vargasy any toerana misy membra ny alliance vargasy ihany koa miasa any ka ireny rantsamangaiky ireny a no masoivo ny alliance vargasy any toerana ary malalaka moa zany a ny sehatra amin'io dinidinika io ny faritra tsy mandrefany izay fa manahoana ny mety hetsika salamin'izao ataony amin'ny faritra hafa izay manankarena arena kibontany ihany koa raha ohatra ka fitrandrahana arena kibontany ataony indostria matanjaka no vinavinaina ho kasaina ary amin'ny faran'ity volana septambra ity de mieritreritra izahay fa tokony isy ihany koa fijerena ifotiny a ny fitrandrahana madinika tsy ny hoe fikilasianazo madinika akory raha ohatra ka fitaovana tsotra no entina mitrandraka ny arena kibontany fa efa misy fisokajiana zany napetraka ny fitondram-panjakana ka amin'ny manaraka dia iny amin'ny faritra tandavanala ny vondrozo indray sy fandriny iny a no eritreretiny alliance vargasy anatanterahana hetsika toy izao saingy kosa hodiniana manokana amin'izay a ny arena voajanahary sy ny fampiasana fitaovana madinika amaranantsika ny resadresaka ary teny famitinana na famaranana na antso avy tianao atao ny mpiaino antsika ny alliance vargasy araka ny filazako azy teo dia tsy miasa irery ary tsy avita irery izy aloha zany a dia firaisamonim-pirenena anankiray hiezaka ny ametraka ny fifampitondrana tsara tantana ny arena voajanahary rehetra misy eto Madagasikara manao antso avo ny olona rehetra olom-pirenena rehetra fa malalaka ny sehatra afaka maneho hevitra afaka manompitondra fanatsarana fomba fiasa ary afaka manome ataontsika hoe information ialako tsindra mampiasa an'izay teny izay a ka ho antsika izay mampiasa ny tambazotra orange dia azonareo antsoina maimaipona amin'ny laharana 512 roambinifolo sy dimanjato ny alliance vargasy ahafahanareo mametraka afatra na koa hoe mitory zay ngamba no ilazako azy milaza raha ohatra ka mahita tranga tsy fetezana na fanapotehana na koa hoe kolikoly amin'ny resaka arena voajanahary isika olom-pirenena rehetra tsy akanavaka vonona mandray anareo a ny teknisiana rehetra ao amin'ny alliance vargasy mifarana eto indray ny fiarahantsika androany inona fa nahalinanao ny nanaraka ny fanazavana mikasika ny fifampitondrana tsara tantana amin'ny arenakibon'ny tany sy ilay fikaonandoaparitra ho tanterahana rapitso any ankililoaka ametraka ny mandra-pitafa ho amin'ny herindray ary tompoko lasy tompoko vavy mila voary fandarana momba ny fahaiza-mitantana ara-tontolo iainana iarahantsika amin'ny alliance vargasy.